Faly miaravatsika indray am'izao takariva izao tafaraka atao anatin'ity fandaharana zay de rahantsika n'Andriamanitra ity amin'ny alalan'ny hira sy ny talenta zay menandreo mahay manatanteraka ny fanandratan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny hira. Mangatsiaka manakarivan'Andriamanitra sika ny amin'ny fitantanan'ny fiainantsika. Tena feno aretina ny tany. Ary tena feno zava-doza am'izao fiainantsika izao. Kanefa narovan'Andriamanitra sika menakavy dia tafaraka amin'indray androany ary izay no tokony hidarantsika azy sy hanomezantsika voninahitra azy mandrakariva. Ho aza raha teo ny voninahitra amin'ny zavatra izy ataontsika fa ho antsika izay manatanteraka izany fiderana izany kosa ny fifaliana avy ao anaty ao, ny fifaliana avy ao am-po ao manandratra ny anarany. Amin'ity takariva ity dia ame hira maromaro anareo izahay. Hira izay nitsongainay mba hiderantsika an'Andriamanitra ary andrasika fanapahakevitra ho mpideran'Andriamanitra. Ka mialohan'ny zavatra rehetra dia andeha ho raisitsika indray ny tenin'Andriamanitra ka hamaky izay voasoratra ao amin'ny bokin'ny Salamo isika. Ny Salamo fa 420 ka ny andininy voalohany, faharoa, fahatelo dia ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fon'ny Jehova nampody any ziona avy tamin'ny fahababony dia tahak'izay nanonofy isika. Fa izay dia feno hehy ny vavantsika sy fiobiana ny lelantsika. Dia natao tany amin'ny jentilisa hoe zava-dehibe no nataon'i Jehova ho an'ireny. Eny, zava-dehibe nataon'i Jehova ho antsika ka dia faly isika. Nanao zava-dehibe tokoa Jehova teo amin'ny fiainantsika tsiraray avy. Tahaka ny nataon'i Jehova tamin'ny zanak'Israely nampody azy tamin'ny fahababona. Zava-dehibe nataon'i Jehova teo amin'ny fiainantsika tsiraray avy. Samy mahatsapy zany tsiraray avy. Dia feno fiobiana sy fiderana ny lelantsika. Andeha akambana ny fo ary amin'reto hira maromaro reto. Izay ny fivodiana tsy ho tapatapahana mihitsy dia hatrany dia hoenitsika sy haraintsika ary anakambanantsika ny fotsika. Andeha akambana amin'izany ny fotsika menakavy hiderin'Andriamanitra ilay mpahary, ilay Andriamanitra nanome antsika ny fahafahana avy tamin'ny fahababona maro isan-karazany na ara-panahy na ara-nofo. Dahoary. Jesoti au karenita nana anu sutrai atrani mbai derakunyana rana oh,
izao no andro pahasoavana fotoana mety tokoa iomanana hoany an-danitra fa tsy aharitra ny ety indro mbola mivony varavarana idirana ho amin'ny lanitra kanefa kosa manam-petra Ceci dei fitiavana bula mianji hiziza mianji ai siana izao no andro pahasoavana sy andro mety tokoa o mety indrindra hibebahana fandrao de luzano hanjo indro mbola mivony varavarana idirana ho amin'ny lanitra kanefa kosa manam-petra o ararao ty deniany
Jesusi befitiavana bula mianji hizisa mianji ai siana Isano anjo passuavana sicuramente tuku bahira sana irunamana fahei fakai kilai mesi injo mulabi vuni barabarana hidirana uomini lanica cani facusa manampe e ciao Sozi u fantagia e ni fana desahicangani Zesso si befetiavana bula miagi hizisa miagi ai siana
Luasa handranuma sunuvakeku maizima zinasa dimideza kutantan murirai zanidiku e famila itu feza feza venutsilu tsilu bekarau batusa rudalana nefazaba namitsilu pinutazana totsihita kuninrai mandingana viamiku kivi kivi simata utraumi derini uaviku Santina unuriri vitantana nidi epanarapiua ranaua diamina sujaminta utraufa sati lualalaku yana ibidi saliandra indrimiandi kiundalananu diereni efavizanabe itizandi vitala wamina umbieni eritimitu vinuindumifanenaha rifantatra lulufumane minuti manti umarata tisintuni alau lanazuyu divirana rahatsieu yanau tisu analaizaima nagirana Santina unuriri vitantana nidi epanarapiua ranaua diamina sujaminta utraufa sati lualalaku yana Kenisi sade uvi tarenite ya nefama chiamaye riniadi kahilu fikiabe sanatia dimana kiure si
sanandrua viaminao rite sositu uzukiti azaitimandao anuita kwazua tukasita lililizao eua witurusi ade simba uvu ninahitra Santina uluiri Inamdala liri Etanara piua Dana ua Via vina sutamita ukaufa satu luala yana zay matoky ny tompo dia ovelona na de sarotra zany lalankale maro ireo fisedra eny andalankombana fizay mino ny tompo tsy misy aiay azo antoka ny fitantanany soa izy tsy mba mandao ny nona manjo aza matahotra eny aza manay matokireny tompo vonjeny anao ento eo aminy ny adintsaina mpanay ireo entamave satra sy olana aza mety oky vinaoketraka apetrao amin'ny fi izy anafakanao izy anafakanao izy anafakanao izy anafakanao zay matoky ny tompo mpandresy atrany na de maro ireo fandrikae walo na ny ady atao fiainana mankalao mandreraka fo mankararilo miala elo domany miankaso ny tany mila tsy ozaka fitsapany zany aza matahotra eny aza manay matokireny tompo mpandresy anao ento eo aminy ny adintsaina mpanay ireo entamave satra sy olana aza mety oky vinaoketraka apetrao amin'ny fi izy anafakanao ento eo aminy ny adintsaina mpanay ireo entamave satra sy olana aza mety oky vinaoketraka apetrao amin'ny fi izy anafakanao izy anafakanao izy anafakanao izy anafakanao izy anafakanao
niampitsy anao ka fantaro horivelle toana ripanjeny andro lava ka tsy mety miova fo tsy mba vonina korony hitsena lay mpamontsy toa ka ho tratry ny fitsarana de ouvertori homba hevery olona ny afarana fa sarobidy ny andro mbola havelomanao faingiana havia hiala mamindra mandroso hanompoany Jesosy niampitsy anao ka fantaro horivelle toana ripanjeny andro lava ka tsy mety miova fo tsy mba vonina korony hitsena lay mpamontsy toa ka ho tratry ny fitsarana de ouvertori homba hevery lolona ny afarana fa sarobidy ny andro mbola havelomanao faingiana havia hiala mamindra mandroso hanompoany Jesosy ny andro rehetra eo anilany Jesosy tsy misy arom-pahoriana fa toyny hafaliana jiorava fiadanampo maharitrano azo raha tokaminanao tsy mba volamena lavatosoa mamiratra no ilainy tompo hatolotra azy zao fa ny fo miova matsiaro mibebakano tiany ho entineo aminy ny andro rehetra eo anilany Jesosy tsy misy arom-pahoriana fa toyny hafaliana jiorava fiadanampo maharitrano azo raha tokaminanao tsy mba volamena navatosoa mamiratra no ilainy tompo hatolotra azy zao fa ny fo miova matsiaro mibebakano tiany entineo aminy fa ny fo miova matsiaro mibebakano tiany ho entineo aminy misaotra n'Andriamanitra isika fa vita somatsara ary tanteraka somatsara andreny androany ny arahantsika tamina tokopira maromaro zay nanome atsika ny tsara indrindra tamin'ity androany ity alohan'ny isarahana dia mahazatra ny manome atsika teny fikasana avy eo amin'ny soratra masina hoe tsika mamakivaky ny fiainantsika koa indro ary raiso izao teny eo amin'ny soratra masina zao zay voasoratra amin'ny boky Isaia toko fa 5:30 ka ny 10:20 raiso zany ary tazono ho anao mihitsy ny anaran'i Jehova nanontsika zay makitsika izany Isaia 5:30 10:20 eny ny navotan'i Jehova niverina ka hankanjiona amin'ny fiompiana ary ny fifaliana mandrak'izay no eny andohany hahazo fifaliana sy faharavoravoana izy ka dia nandositra ny alahelo sy ny visy antona fikirizany tenin'Andriamanitra zany dia mahery izy indrindra samy ho tahinisika raha sitrapon'Andriamanitra amin'ireny androany toy izao indray hiaraka eto isika hiderany tompontsika veloma tompoko